Manatra ny araba toko lahy sy toko vavy sy miaraba antsika rehetra ihany koa fonatratra ny fetin'ny taom-baovao izao voalohany taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo izao mirary sosy fahombiazana ho antsika rehetra indray ao anatin'izao taona vaovao izao ary indrindra ny fitahin'ny tompo irotsaka amintsika tsirairay avy. Manasanao ary anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ao anatin'ny izao taom-baovao izao indrindra ary dia misy ny teny firarintso izay nentin'ny FFKM manana mafy fa anohy ny ezaka amin'ny fampiavanana eto amin'ny firenena ny FFKM andeha ary ho arahantsika ny andinindiny ny entin'ny filohan'ny FFKM ny monseigneur Odon Razanakolona.